apetraka ao Antsiranana kosa ireo tetikasa manodidina ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny nomerika araka nambaran'ny filohan'ny repoblika dia tsy misy fatra ho adoloana ho ny ministry ny postra sy ny fifandraisan-davitra nandritry ny fidinina ifotony tany an-toerana anisan'ny tetikasa ny fanjakana ny fametrahana wifi maimaimpona sy ny fanavaozana ireo foto-drafitra sy ny postra malagasy ny andindinina. Ao ny fanamboarana ny bureau ministère ny poste izay alehako aty izany hoe fanatsarana an'io bureau mba tonga azy mba anaraka ny fenitra ahafahana miasa ara-dalàna ikarakarana ny firenena salaovana ny asa. Ao koa izay nandefasany nanirahany filoha Andry Nirina Rajoelina ako aty dia koa ny anaovana ny rebranding an'ity bureau amin'ny poste ity zany ho ravahantsika le comptoir ao anatiny io dia ho vahantsika atao misokatra kokoa. Manaraka ny eto moa zany dia nisy an'ity hoe hotspot ity izay anisan'ny nangatahana izay napetraka eto amin'ity place Fosy zany androany ity. Io dia zavatra tena nohamafisy ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina tamiko hoe ilaino zavatra io. Ilaino zavatra io satria mbola betsaka ireo tanora ato amintsika, betsaka koa na ny vahoaka tsy mbola mikirakira le internet, zany hoe ilaina izy mikirakira ny eo internet io.